miarabatsy rehetra amizao dingana misy atsika zao a dia mila manana repera tsara itsika, mila mitandrina tsara ihany koa fa betsaka amin'ny zavatra mifamaofao. Ka izao no teneniko aminareo voalohany, raha niditra tao anatin'ny feuille de route io tsika efa fantatra ny rapport de force numérique fa vitsy anisitsika fa dia nampisehoany masony zao tontolo zao tsy avoaka malagasy ray manontolo hoe tsy avatia mouvance Ravalomanana no miteraka ho blocage tsy amana an'ity olo an'itya fa dia ampiseho bonne foi bonne volonté zay hiditra ho azy sa itsika niditra ao na dia vitsy anisa izy. Vola niterena ndray président Ravalomanana tarisy tary hoe niny niteny président Ravalomanana eny ary raha izay no ahasoan'ity firenena ity tsy latsakary aho va fadeferana lehibe zany dia mbola namboarina ny ray code électoral isan-karazany ity dia andao anao fifidianana amin'ny alalan'io eny ary anao zay aty mouvance Ravalomanana tiany candidat anay nanao sondage ny frantsay tompoko lasy tompoko vavy 68,23% lasan'ny lalao Ravalomanana niratra ny masom-panahany natsony ray indray andro rajoelona nao an'ilay sale boulot na sajolamboto hoe tongava ty lamody mandalova any amin'ny Vatican dia zao no izy grave be ty fa dia zao ataovy zilatsanla dia laly fitana isytomana ny lalao hiala ao anatin'io korsa io fa tonga dia resitsika zay zava-misy sara ho fantatrareo. Dia zao no teny ataonay efa petsaky zay fandeferana natao zay tsy afaka nandefitra hatramy farantsony zay fa ampy zay ny candidat-nay lalao Ravalomanana 1 point c'est tout, tsy misy candidat hafa akoatra ny lalao sy Ravalomanana zay ihany candidat mouvance Ravalomanana tsy mivadika am'izay itsika raha misy sasatsasany dia sisika ilatsaky izy tsitsy tsy amerzo azy loha ilatsakany izy dia ho sika hoe soavadi soavadi raha ivolona ho any Paris anao e fa ny candidat mouvance Ravalomanana lalao Ravalomanana ihany tsy misy olo-kafa averiko tsara eto tsy misy olo-kafa afa-tsy lalao no présenten'ny candidat Ravalomanana dia izy ihany fa tsisy olo-kafa fa raha misy te sisika anao izy tsy mamery zoa sika fazy amin'ny anarana fa tsy azo ampiasaina ny mouvance Ravalomanana, tsy azo ampiasainao ny mouvance Ravalomanana. Efa fantatra trany am-boalohany ny zavatra manœuvre nataonao, efa fantatra reny tokafy eny ambotratompo nefa ianao aizy, efa fantatra toavy eny akonorano amin'ny tena mouvance Ravalomanana aizy ianao ka tsy afaky ny anankilebeny anay tsony tsika fa efa tonga amin'ny tosoromambo isarahany dia averitsika eto no hoe raha ilatsaky anao soavadi soavadi raha ivolona ho any Paris anao ho any amreny malalanao soavadi fa mouvance Ravalomanana tsotra io ny candidany dia izay ihany. Misy message ampitaina tsitsy ara-tidy lehibe tsy maintsy hitazaitsika avoaka malagasy ray manontolo dia ampitaina aminareo dia izao candidat lalao Ravalomanana na vitany adidy ny araketra teto amin'ny firenena ity. Candidat lalao Ravalomanana madinika azidy judiciaire, candidat lalao Ravalomanana efa tamin'ny heritaona ny tokony hoeto araha nampiseho bonne foi izy ho tonga eto efa vita visa teny a ivato ny passeportny sainjo ny roana manu militarizy voaka ny velany amin'ny alalan'ny tinotam. Inona moa no heliko candidat Ravalomanana lalao lotsy fa eny mbola na tsy teto ve dia overezindro izy
dia overezy joko ve 68,23% ifidy azy eto amin'ny fireneny ity. Dia izany ve demokrasia tiana apetraka eto amin'ny fireneny ity, ifidy olona zay olona mpivarotra tanindrazana fantatra tao anatin'ny fotoana fohy nataony, izany ve tiana ho apetraka eto amin'ny fireneny ity reny malalan'ny zalahy. Tsy anaiky an'izany itsika, tsy anaiky overzotsika ka taizao ny vahoaka reo 20,23% eran'ny Madagasikara, tsy anaiky overzo fa tsy maintsy hiaro ny zoatra itsika. Zay faharoa manarak'izay message lehibe apetraka amintsika zay tsy maintsy hitazatsika ny vahoaka dia izao kasika ny code électoral io. I code électoral io tompoko no mahatonga zao famerezan-jo izao, satria ao anatin'ny code électoral io dia mbola tsy mahazo eto mba tsy ahafahan'ny président Ravalomanana tsy hilatsaka, dia mbola ratsy eto dia tsy mahazo milatsaka. Inona koa zany? I code électoral io mametraka ny CES io rehefa fantatsika fa bidon vao manomboka ny asan'ny CES dia jerety izy manakorotana ny Madagasikara ray matola ka miavatra apetraka amin'ny CES melay ianareo ao fa so amotika an'ity fireneny ity zavatra ataonareo vao manomboka izao dia hita tsara. Manarak'izay ny code électoral io mametraka ny senita nefa fantatsika fa bidon nandritra n'iny préélectoral iny firifiry fizarana vola risarisiny mba azy amin'ny teny nataon'ny senita tsisy, ary senita milaza aminareo eto amin'ny teritera Madagasikara tsy nahitanareo tatoato ny any amin'ny commune any tompoko zany senita zany olona teneny délégué ampanjakana chef de district natao bostro tsy manana draitsy efa tsy manana nin'iny dia izany ve nitatana ny élection crédible eto mialatsiny ka manainga ny senita koa zay melay ianareo mamborao fa hanimba nyty fireneny ity nareo raha mbola miziriziry efa hita fa tsy mety ny fomba fiasanareo miela angana dia tsy voasimba anareo ny firenena. I code électoral io ihany koa no mametraka an'io bulletin unique io dia alay fisaina tsara fa any ambanivohitra any ahoana moa ny ahafantarany olona amin'ireo candidat marobe dia ho BDB ny vatomaty. Dia izany ve no ilaina eto amin'ny fireneny ity, izany ve no tena démocratie ilaina eto amin'ny fireneny ity. I code électoral io koa mbola mametraka foana ny hoe mila carte électorale fa maninona tsy tonga dia carte d'identité no atao 1549 commune eran'ny Madagasikara. Raha reo no mena appareil photo numérique ray avy dia any amin'ny 2 milliards latsaka kely dia manana an'izany appareil photo numérique zany commune rehetra manerana Madagasikara. Dia anjaran'ny commune programme mitety ny fokotany ao aminy raha 5 fokotany ka 3 andro isaky ny fokotany no angalany sary zay olona tokony alaina sara na karapanondro 3 volana zany dia vita tompoko manana karapanondro daholy ny olona rehetra manerana Madagasikara zay tokony anana an'izany karapanondro zany fa tsy ilaina nanao carte électorale zay mandany vola be nefa atao angalaram-bato indrindrandrindra ho fizarana azy. I code électoral io ihany koa mametraka ny hoe KMF-konao e sinisisa no manara-maso ny fifidianana zany KMF-konao e sinisisa zany ane ady amin'ny district tsisy akory fa raha tena tiana marina isy ny fanara-maso ny fifidianana tena izy tokony fiangonana no manao zany fanara-maso ny fifidianana zany satria eran'ny Madagasikara tsisy nafokotany ray aizy tsisy fiangonana dia ireo no manara-maso tranobe fahamarinan'izy ireo. Dia amin'izay fotoan'izay raha misy ny zavatra tsy mety dia manao PV izy ary tsy maintsy considérena reny PV nataony reny. Manarak'izay azo atao tsara ny mametraky ny ministère-ny intérieur manao organisation électorale fa saingy ministra hifanarahana ministry ny ady-tany. Faharoa manarak'izay enjanona ny lalàna ho an'ireo administrateur rehetrarehetra zay bevinany ka mitady ny ahodikodina ny safidim-bahoaka 10 taona tranomaizina tsy satsony reo na iray aiza anodikodina zany safidim-bahoaka zany. Zany rehetrarehetra zany no ilaina milamina tsara zay vao miroso amin'izany élection zany fa raha amin'izao élection kidombo raha mita kidombo tany frantsay zao niza candidat ho alefatsika eo dia angalabato reo dia tsy maintsy lany ajereo tsara ny manœuvre nataony tatoato solona ny CES zay fantatra daholo ny akamaroany reo, solona ny chef de région zay fatapatatra ny tediaviny atao,
chef de district sy ny délégué mpanjakana moa azy raha teo dia any efa varatra koa nanaovana ny élection mba hanaovana an'ilay alabato ahafahana mametraka Ouattara bisy eto Madagasikara zay adevozon'ny frantsay ary zany tediavina atao ka tsy anaky lemenana an'izany tsika ka manana biby lehibe isika rehetra anazava tsara ny saim-bahoaka manerana Madagasikara fa tsy manaiky tsika fa voalohany candidat ny mouvance Ravalomanana dia Lalao Ravalomanana un point c'est tout. Ny faharo mila miovy code électoral io. Ny fahatelo tsy manaiky lembenana atsika overezindro le 68,23% fa mila manazava ny saim-bahoaka sika areto dia tsy nahavy ny olo-pirenena rehetra na mouvance aiza izy na mouvance aiza izy zay tonga saina rehetra mba hanana le conscience nationale sy réveil de conscience nationale hoe efa taona arivo fahatelo ve tsika izao efa taonjato faraika ambin'efolo ve tsika izao dia mbola andevozon'ny frantsay foana ny démocratie sadasadany tia ametraka sary bakolo eo izy tsy tompoko lahy tsy tompoko vavy samy mifanentana fa tsisy anaiky lembenana an'io samy tahin'Andriamanitra tompoko